Ao na marina. Aza manantena fandrosoana raha mbola io no eo. Tsy miova ary tsy ova mihitsy ny fitondrana Rajoelina amin'ny fomba fanaovana politika maloto sy ny filalaovana saim-bahoaka. Toetra ratsy hatramin'ny tetezamita saingy mbola mitohy hatramin'izao. Dia reko masaka toy ny voalobo-jaza ny zava-misy. Profondo izany, aiza ilay tramway izay nolazaina fa efa teny ambony sambo tamin'ny taona sivy sy roa arivo. Nyrehareana mafy sy naletaka tany anatin'ny sain'ny vahoaka fa ho mora avokoa ny vidiny zavatra. 500 ariary ny kapoaka ny vary tamin'ny fitondrany filomary karavalomanana. 1000 kilometatra mahery no lalana vita goudron isantaona. Saingy nolazainy fa izy no mahavita lavitra ka noesorona ilay fitondrana izay nahatonga an'i Madagasikara ho voalohany aty Afrika tamin'izany fotoana. 300 taona aty aorian'ny fanonganam-panjakana sy ny fanaovana fitondrana jolamboa teto amin'ny firenena isika izao. Aiza ho aiza ilay firenena, ray alina ariary ny iray litatra amin'ny menaka, 700 ariary ny iray kapoaka amin'ny vary. Laharana 5 amin'ny laharana mahantra indrindra maneran-tany i Madagasikara ary atao firenena andrana amin'ny politika amin'ireo firenena marefo indrindra. Izay ilay fahaizan'io mpitondra io. Tena niova aloha ny fiainan'ny Malagasy e. Niova ho somera ny ankamarony. Manenjika fiara sy manototra lalana no asany zaza Malagasy izay ho avy ny firenena afaka tsy ho atsy. Ny tantsaha, mividy vary 700 ariary ny kapoaka ankehitriny. Dia mbola hoy hatrany ilay mpitondra hoe mandrosy Madagasikara. Mba menatra e! Io fomba fanao io, ilay ilazana foana hoe raha ity fitondrana ity, tsy antenaina iova fomba fanao intsony. Ary aza manantena fandrosoana izany, ry Malagasy, raha mbola io ihany. Hitantsika sy niarahantsika naheno tsara angamba, ilay ministry ny serasera sy ny kolontsaina tsy menatra akory ny laza. Tamin'ny andro ny 3 ny volana mety eo, fa tsy mbola nisy fitondrana nanaja ny fahalalany asa fanaovana gazety teto, raha tsy izao fitondrana izao. Mpitoka tena, misoratena ohatra ny voatango. Dia tsaroana avetrany ilay tenindrazana hoe ny feno izany tsy mikobany. Matoa midoka tena tsy mahavita, fa raha nahavita dia ny vahoaka sy nolo-kafa no nilaza ny soa nataony. Inona moa no nanesorana ny fahitalavitra MBS tsy ao anatin'ny chaîne parabolika intsony? Sa ve izany no atao hoe fahalalany asa fanaovan-gazety aminy? Ny fandefasana taratasy nampitsaharana ireo fandarana maro tamin'ny haino aman-jery, nandritra ny confinement na ny amena ara-pahasalamana ireny. Ady amin'ny aretina no atao ka ny fandarana any amin'ny tele sy radio no atsara. Fa ahoana marina e? Dia veriko eto ity tatitra izay nataony RSF na ny reporter sans frontière ity hoe olona maro eratany sy eto Madagasikara no anaovana fanadiadiana, tsy sondage fa fanadiadiana mihitsy, étude. Misy mpanao gazety amireo, misy firaisamonim-pirenena, misy mpahalalana, 10 maro no anaovana fanadiadiana ahafahana taorina an'izay vao misy an'izay fandrafetana le filarana fahafahany fanaova gazety eratany anisan'izany Madagasikara. Matoa io laharan'ny Madagasikara dia io zany vokatry le fanadiadiana. Ary hitantsika ne tamin'ny heritaona satria ty filarana ity dia miankina amin'ny zava-nisy tamin'ny heritaona. Betsaka ny zavatra tsy nety teo amin'ny fanaovan-gazety. Anisan'izany ohatra hoe le saika le tentative hoe ampanginana ny televiziona sy ny radio amin'ny resaka fandarana hoe fandarana misy ady hevitra hoe tsy tokony anao an'izany satria ny vaovao dia tsy misy confinement, tsy mahalala an'izany ny vaovao. Nisy teo koa ny ohatrany hoe nisy televiziona sasany tsy mahazo mandeha amina bouquet satelitaire. Misy ny mpanao gazety tany amin'ny faritra maro, nisy tetany fa misy koa tany amin'ny faritra maro zay nisy voasembatsembana ny asa, nisy ara niara-ny herisetra tsy de voalaza antsika amin'ny vaovao zany fa nisy tany amin'ny faritra ary ny fisin'ireo ny tranga ireny nefa tsy voatena ao anaty vaovao. De efa midika koa fa misy olana zany le fampalalam-baovao, fampanginginina amin'ny fotsiny le izy. Filarana ratsy indrindra ho antsika Madagasikara. Ny emitra kely izy tamin'ny ataona 7 50 fa zao tena ny emitra be mihitsy. Tsara ho mariny fa fanadiadiana maneran-tany
ary tompona andraikitra sy mpanaramaso ny fahalalana ny asa fanaovana gazety maneran-tany. Io nanao fanadiadiana io. Dia ilay ramatoa ministra mbola mahita fa malalaka izany eto amintsika. Inona moa no nahatonga ny ramatoa Clemence raha ary nirina ho manandraharaha eny anivon'ny fitsarana ankehitriny? Sa ireny no atao hoe fahalalana? Ny fandrahonana sy ny filazana fa itory gazety iray ho eny amin'ny fitsarana. Raha namoaka ilay vaovao makasikasy sy ny vadiny ary ilay mpanakanto iray. Taoriny raharaha teny Ambatobe. Ireny ve no atao hoe fahalalana aminy? Izy minitry ny serasera mihitsy aza. Misaika itory ilay gazety de hoe malalaka. Dia hoy ny mpanehoevitra hoe: tsy mahagaga mihitsy raha ireny ny fanehokevitry ny ministry ny serasera, satria izay ny missiony. Miaro ny fitondram-panjakana amin'ny fomba rehetra, na inona na inona, na efa manondro mena daholo aza ny jiro a, dia tsy maintsy miteny ny ministry ny serasera hoe maintsomaintso ny jiro. Ka raha namaly ny resefa tahaka an'ireny izy a, dia ozy aho hoe tena tafiditra ao anatin'ny asan'ireny a, manasongadina izay iveriny hoe ho fiarovana ny fitondram-panjakana zany ao anatin'ny resaka serasera. Fa mila mijery ny tena zava-misy anefitsika. Tsy tongatonga ho azy ireny. Be dia be ny zava-nitranga tao anatin'ny roa taona na tao anatin'ny roa taona sy tapany izay hitan'ny olona, hitan'izao tontolo izao. Isika eto Madagasikara no mety hoe afaka hoe anaovana serasera be dia manadino na vetivety kely dia tsy hoe mametraka ny tranga anankiray mampirina tranga anankiray ny saitsika malagasy, ny olom-pirenena malagasy, fa izao tontolo izao ny any ivelany sehatra raisam-pirenena de mijery an'ireny zavatra rehetra mitranga ireny. Ny ambieza ohatra tao anaty canal de ny sorona izahay ohatra avy aty amin'ny ABC ohatra efa ela miady mafy mba hiditra ao anaty canal fa misy sakana amin'ny fomba maro samihafa zany mitranga. Firifiry moa ny vaovao tsy marina izay nivoaka tamin'ireo ainao manjery izay manohana ny fitondrana ireo. Nisy fanapahana izany tsy andeha amin'ny chaîne parabolika ve? Kanefa de vaovao tsy marina sy tsy nananana porofo akory no navoaka ary tena nampikorotana izay mbahoaka. Isan'izany ny filazana nandritry ny amena ara-pahasalamana ireny fa efa tonga ao nosy be hono ny mercenaira nafara ny filomary karavalomanany ary natratrarana fitaovam-pidiana. Nisy teto izany ary ny ainao manjery ny mpitondra io mihitsy no namoaka izany, kanefa de vaovao tsy marina akory. Fa noesorina tsy ao anatin'ny chaîne parabolika ve anefa io ainao manjery io? Filazana vaovao tsy marina sy fanakorontanana saim-bahoaka nefa no filazana nentina nanesorana ny mbiaisa tsy ao anatin'ny chaîne parabolika hatramin'izao io. Ny manao tsy maninona fa ny tsy manao fa manohy ny toyina ny tombontsoa firetina tsotra izao. Izany ve no atao hoe fahalalana? Raha nilaza izy fa tsy mbola nanagadra mpanao gazety dia vavolombelon'ny fanagadrana mpanao gazety nataon'izao fitondrana radio ilay izao iarifinina raha elosoa. Izany tsy nalala intantariny teto amintsika. Dia hoy ny fanazavana hoe: amin'ny zavatra tsy nataoko akorina fa de hoe tsy haiko hoe hosompotaka ve sa inony motifa nanenjehanana tamin'izany tena tsy dia azoko tsara, satria nisy publika izay zany manana sita ny gazety Valosoa. Io sita io zany a tena manana fahaleovantenany manokana izy ary tsisy idirako mihitsiny zany fa olona hafa manao anazy, fa ny anahy ny gazety atsoratra ary efa nazavaiko foana izany. Tamin'ny fotoana nampamaivay be an'ny resaka coronavirus roa taona lasa izay, dia nisy fizarana vary a tery inona moa ty izy teo amin'ny hôtel de ville teo Analakely. Zaraina vary hoe vary tsindro sa tsy fantatro. Dia natsona olona be da be zany nytangorona teo, kanefany a dia nisy sary zany nataon'la gazety sita ny gazety Varosoa hoe navoaka n'la olona mitangorona be dia nataony hoe iandro Rajoela mpamondro olona. De tao anatin'la sita zany nisy adresiko anahako satria ny gazety Varosoa manao pub ao misy hoe Varosoa, dia misy hoe lô zao a, dia inona ny hoe ay tena anaty any arifiny ity, dia lasana dia tany moa ny commissaira tao amin'ny cybercriminalité anosy a tonga tany an-tranoko zany a, tonga dia hoe ndao anaraka anay ianao. Mazava angamba ny fanazavana izay natao teo izay. Azadiny fa efa nahazo fampiatsoana teny amin'ny fitsarana ihany koa ny mpanao gazety Nadiara Olomanalina raha namoaka ilay vaovao momba ny angidiby na ny helikoptera ny tondra teratany sinoa dia tsy mahamasina tamin'izany fotoana. Nolazaina sy nambara fa mpanely vaovao tsy marina fa angidimby ny tafika malagasy nanao andrany iny ankehitriny vita ny kianja
iza tokoa no orinasa nanao azy? Teratany malagasy ve? Dia hoy ny fanazavana hoe problema na resaka fahalalana mihitsy. Raha vao misafidy tema anankiray anao ka mety matotoy na andian'olona na fitondram-panjakana io a, na mpanao politika io a, na olona manamana ny eto amin'ny firenena io, dia efa mahazo pression ianao hoe tsy mahazo avoaka io. Satria ny antony anatin'ilay reportage ohatra ny hoe ny grand reportage na ny investigation zao a, tsy maintsy mahita anaran'olona foana ianao zany hoe iza no mety hoe responsable ao, tsy maintsy hoe misy organisme responsable ao anatin'ilay izy voatonotonony. Dia rehefa voatonony ireny a, dia mahazo pression lay mpanao gazety hoe tsy mahazonareo avoaka io satria torinainareo. Marina mihitsy izay voalazana izay. Ny mpanao gazety izay fantatra fa avy amin'ireo orinasa tserasera mpanatsikafina ny tsy mety ataon'ny mpitondra moa, dia tena ory loharanom-baovao tanteraka. Mody lazaina fa mila maka fahazahoan-dalana, mila mametraka taratasy fangatahana fionana miaraka amin'ny lohahevitra izay horesahiny. Izay no mahazo ny mpanao gazety malagasy ankehitriny. Dia izany ve no atao hoe fahalalany ny asa fanaovan-gazety eto amintsika ny ramatoministra? Raha politika ny lainga aloha, dia tsy ova intsony ity fitondrana ity e. Fa ahoana mariny? Ahoana mariny?